Manolotra ny arahaba tompoko. Raha ny sary azo avy amin'ny zanabolana dia manamafy ny fipetrahan'ny varatraza eto Madagasikara. Na izany na tsy izany aza dia hihamalefaka miandalana izy io manomboka amin'ny faran'ny herinandro noho ny fanatonana rindrin-drahona ao atsimon'ny lakandranon'i Mozambika ao. Vokatr'izany ary dia hitoetra miandalana indray aloha ny zavona, indrindra indrindra ny vao maraina, ho antsika eto amin'ny afovoan-tany mihazo amin'iny faritra atsimon'ny Nosy iny. Mahakasika izay zavona izay dia manentana izahay avy aty amin'ny Météo Madagasikara mba hitandreman'ireo mpampiasa ny lalam-pirenena satria rehefa matevina kokoa izay zavona izay dia mety ho akaiky kokoa ny fahitana ka mety hitera-doza izany dia aleo mijanona mihitsy aloha na mitandrina fatratra rehefa matevina izay zavona izay mba hisorohana ny loza mety hiseho. Raha mahakasika ny maripana kosa dia somary mbola hangatsiaka hatrany aloha ny vao maraina fa vinavinaina hiakatra miandalana izay rehefa misandratr'andro, izany hoe hafana ihany izany rehefa atoandro. Andao hojerena amin'ny antsipiriany ary ny vinan'ny toetry ny andro ho amin'ny rahampitso maraina. Hahazo orana malefaka ny aty amin'ny manodidina ny Sava, Analanjirofo ary Atsinanana. Hisy sisan'orana tandrifin-drahona kosa ny vao maraina fa misava ihany moa izay rehefa atoandro aty amin'ny tendrony andrefan'ny faritr'i Bongolava sy ny manodidina Miandrivazo ary ny morontsirak'i Soalala sy ny manodidina an'i Besalampy. Andrahona fa mety hisava miandalana ihany moa indraindray ny aty amin'ny ilany atsinanan'ny afovoantany mihazo an'ny faritr'i Vatovavy Fitovinany sy Atsimo Atsinanana. Ny faritra sisa rehetra dia andrahona vitsy na hibaliaka be mihitsy hingabe masoandro. Raha ny tolakandro kosa indray dia azo orana malefaka hatrany ny aty amin'ny manodidina ny Antalaha, Analanjirofo, Atsinanana. Ny orana tandrifin-drahona kosa dia mitoetra aty amin'ny Amoron'i Vakinakaratra, Bongolava, manodidina Miandrivazo, ny atitanin'i Melaky ary ny ilany andrefan'ny faritra Betsiboka. Azo orana tandrifin-drahona torak'izany ihany koa ny manodidina ny Sambirano. Ny tapany avaratra, mihazo an'Alaotra Mangoro sy Analamanga ary Vatovavy Fitovinany sy Atsimo Atsinanana moa dia andrahona na andrahona mitsitokotoko. Ny faritra sisa rehetra, ho maina ny andro amin'ny ankapobeny raha toa ka mety andrahona, mety hisy ihany ny herijika, hisiana orana tandrifin-drahona indraindray aty amin'ny manodidina an'i Bekily, Betroka ary Benenitra. Raha mahakasika ny maripana, raha ho amin'ny rahampitso izay izao dia manodidina eo amin'ny 35 degre ny maripana ambony indrindra aty amin'ny faritra Atsimo Andrefana sy Menabe, 24 ka hatramin'ny 26 degre kosa ho an'ny afovoan-tany. Any amin'ny faritra Avaratra Andrefana moa dia mananika hatrany amin'ny 34 degre ny maripana ambony indrindra, izany hoe any Betsiboka sy Sofia. Andao hojerena indray raha ny vinan'ny toetry ny andro amin'ny sabotsy ho avy izao. Hahazo orana tandrifin-drahona ny manodidina ny Antalaha sy Analanjirofo raha toa ka arahan-kotroka izay orana izay any amin'ny faritry morontsiraky ny faritr'i Sofia, Sambirano, mihazo an'ny atitany ny faritr'i Boeny, Melaky, Bongolava, Itasy, Vakinakaratra ary Amoron'i Mania. Ny tapany avaratra, mihazo amin'ny Alaotra Mangoro, Analamanga, Atsinanana ary Vatovavy Fitovinany moa dia andrahona na andrahona mitsitokotoko. Ny tapany atsimon'ny Nosy moa dia andrahona vitsy na hibaliaka be mihitsy hinga be masoandro. Mety holalovana rahona ihany indraindray ny aty amorontsiraka atsimo andrefana sy Androy. Ny vinan'ny maripana, amin'ny sabotsy izay izao dia mananika hatrany amin'ny 35 degre ny any amin'ny faritr'i Menabe, 26 ka hatramin'ny 28 degre kosa ny maripana ambony indrindra ho antsika eto amin'ny afovoan-tany. Raha ny vinan'ny toetry ny andro, ny alahady ary no hamaranantsika azy dia ahazorana tandrifin-drahona ny manodidina ny Antalaha sy Maroantsetra, ahazorana malefaka kosa ny morontsiraky ny faritra Atsinanana. Ny orana tandrifin-drahona dia saika mitoetra any amin'iny ilany afovoany andrefana sy ny ilany andrefana iny ary mihazo amin'ny morontsiraky ny faritr'i Sofia sy manodidina ny Sambirano. Andrahona na andrahona mitsitokotoko kosa ny faritra avaratra, ny ilany atsinanan'ny afovoantany, raha toa ka ho maina tanteraka mihitsy ny andro any amin'ny tapany atsimon'ny Nosy. Ny vinan'ny maripana mananika hatrany amin'ny 36 degre be izao any amin'ny manodidina ny Toliara, izany hoe any atsimo andrefana, 27 ka hatramin'ny 28 degre ho an'ny afovoantany ny maripana ambony indrindra. Any amin'ny faritra avaratra andrefana moa dia tsy ho latsa-danja amin'izay fa mananika hatrany amin'ny 34 degre ny maripana ambony indrindra aty Sofia, Boeny ary Betsiboka. Izay izay indray raha ny vinan'ny toetry ny andro ato anatin'ny 3 andro ho avy e! Manome fotoana anao ho amin'ny manaraka indray. Veloma tompoko!